Fifamanor, Kfama, Fofifa ao Antsirabe, faritra Vakinankaratra ary plateforme d'innovation agricole na sehatra fanavaozana ara-pamokarana ao amin'ny faritra Itasy no notsidia ny fandaharan'asa FSRP niaraka tamin'ireo mpikambana ao amin'ny Kardiza. Taorian'ny atrikasa fandrindrana sy fanatsarana ary fanafainganana ny FSRP na fandaharan'asa entina anamafisana ho fahafahana miatrika ireo ambana sy tsindry ara-boajanahary mandeha amin'ny rafi-pamokarana izay eo ambany fiahian'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana izay vatsian'ny banky iraisam-pirenena vola dia nisy ny fidinana ifotony na fanantsidika ireo ifitoerana ireo afahana mahita ny vokatra entiny amin'ny rafi-pamokarana ary afahana mijery ihany koa ny filany sy ny fampitaovana ary ireo toana mifandraika amin'izany. Ny Fifamanor izay efa nisy ary niasa ny andritry ny 10 taona dia ivitoerana mahaleo tena miara-miasa amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana eo amin'ny seha-pikarohana amin'ny famokarana masomboly, fiompiana ombivavy be ronono, fitsirihana ny sakafon'ny biby ary ny mampiavaka azy dia izy irery ihany no mpamokatra masomboly vilona eto Madagasikara izay anisan'ny fototry ny fiompiana. Androm-pikarohana misahana ny fitiliana ny aretina mianjady amin'ny volovary antanety sy ny volon-tsaramaso ary ny ady amin'ny bibikely mpamodika ny volo ny Fofifa. Miara-miasa amin'ireo fikambanan'ny tantsaha sy ireo mpikiran'ny masomboly eny amin'ny faritra avo sy afovoany ary miezaka hatrany ny ampiroborobo ny seha-pamokarana na dia mbola misy aza ny tsy fahampiany velaran-tany ampiarana ny andrana sy ny fanavaozana ireo fotodrafitrasa izay efa tena tranainy. Ivitoerana foibe ny forona ny volana Jiona 2027 niaraka tamin'ny gouvernemanta sovietika. Toeram-panofanana sy fampiarana ireo milina fambolena, manamboatra sy mivarotra fitaovam-pambolena madinika ary koa ivitoerana miavaka amin'ny ranomasimbe indiana. Manohana ara-pitaovana ireo tantsaha ny Kfama mampandroso ny sasekoly amin'ny alalan'ny fampiofanana voalohany sy mitohy. Ao amin'ny faritra Itasy distrika Amiramontana dia misehatra fanavaozana ara-pamokarana na plateforme d'innovation agricole izay niforona ny taona 2012. Ahitana fikambanana tantsaha maro mivondrona ho amin'ny fambolena samihafa fa ny apemba no fototra ny angan'izy ireo raha 590 grama monja no masomboly nampiasaina. Nahatratra 7,7 taona ny vokatra apemba satria ny tokantrano rehetra tsy misy ankanavaka dia mpamboly apemba avokoa. Ireo no ivitoerana anisany isitraka ny famatsiana avy amin'ny fandaharan'asa FSRP ary sehatra sy andray anjara mivantana amin'ny vinan'ny fitondram-panjakana dia ny fanatrarana ny fahavitatena ara-tsakafon'ny malagasy izany satria i Madagasikara no firenena voalohany isitraka ny tombontsoan'ny fandaharan'asa.